나라베 차리차 안네 나라니 툼프 이르와사 츠미템니 크리스티안 이제네라 바나노 루바테니 티 비디오 마나라카 이티 암티아니 티 데 아누미아 츠차 리스타나 아사 미사로폴 카니 풀롬레와 데 포라라 타테라카 에베르코 파 츠아존 크리스티안 나 토민치 아르니 풀롬레 쿠사 데 보페 자노에 에베르나 파 토크니 시 피치 피페이잔 ny fanatanterahana azy a mba tsy atonga an'la izy a ho lasa fahotana ho atsika dia ny tenin'andriamanitra fototra aloha zay tsy maintsy angahntsika raha vao miresaka hoe asitsika dia ilay tenin'andriamanitra manao hoe ninoninona nataonareo na mi teny na amin'ny asa dia ataovy amin'ny anaran'i jesosy tompo zany a ka misaoran'andriamanitra ray amin'ny alalany zany hoe asa azonao atao amin'ny anaran'i jesosy alohany nanaovanao la asa dia hoe ataoko amin'ny anaran'i jesosy ty ka rehefa tsy samanao an'izay anao amin'n'io asa zay ataonao io a de fa tsizy zany le izy faharoa de le hoe ka amin'izany na mihinana na misotro ianareo na inoninona nataonareo a de ataovy ho voninahitr'andriamanitra izany rehetrarehetra zany manome voninahitra an'andriamanitra ve a lay asa zay ataonao fa sao de hoe nanjanakao raha tsy sahanao tenenina akory hoe zao ny asanao ianao tsy fiaira akory mitantaran'ny ohatra hoe zao ny zavatra zay ataonao a manodidina fa afenipenina ohatra ny mampataotahotra zany de efa tsy manome voninahitra an'andriamanitra koa izy a amin'izay de ny hoe antino amin'i jehovah ny asanao de ho lavorary izay kasainao asa azo entina mba havaka tsara zany hoe mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra fa tsy hoe andeha angalatra anao de hivavaka ianao alohany andehananao mangalatra de efa tsy mihainao anao koa andriamanitra ao anatin'izay ary ny fahaefatra de ny hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly zany hoe tadio tsara fa le zavatra tsy mety ataonao amin'la asanao iny a iny no hirika idiran'ny devoly hanakorotanana ny fiainanao mihitsy ny fivelomanao sy ny fiainanao ray manontolo dia lasa tsy mety la izy amin'izay fotoanaizay ary ny farany dia ny hoe aza miombonao tamin'ny sasany tehirizo madio ny tenanao misy asa izay tena hoe asan'ny devoly mihitsy la izy dia ianao a manadio tena fotsiny amin'ny hoe za tsy miditra lalina amin'izany fa ny varotra no ataoko na hoe ny zao no ataoko efa miandray an-tsara ao ianao miombonantoka miaraka aminao ianao a mampiroborobo la asan'ny devoly ao ianao ka aza miombonao tamin'izany fa tehirizo madio foana ny tenanao reto zany lay asa folo aloha izay iveriko fa tena hoe voarara tanteraka mihitsy a ho an'ny kristianina ny voalohany a de ny asa zay manakana anao tsy hivavaka mihitsy tahaka ny hoe miasa foana latsinainy ka hatramin'ny alahady tsisy fitsarana mihitsy na ihany koa le patron tena mandrana anao tsy andeha hivavaka de efa tsisy hevitra fa de efa tsizy koa zany asa zany afa ny asa hoe tour de garde zany hoe misy fotoana anao miasa alahady misy fotoana anao tsy miasa fa ny asa zay hoe mampiasa anao foana de efa tsizy zany fa ialao avy atrany ny faharoa de ny asa zay ohatra hoe mivarotra amoron-dalana zany hoe tsy ny mivarotra amoron-dalana rehetra fa misy la mivarotra amoron-dalana zay tsy nahazo alalana de lele mitsoka mpitandro ny filaminana reny ny atao raharaha tsizy ireny tsy mety amin'ny kristianina reny satria ny tenin'andriamanitra dia mampirisitra antsika anaraka ny fandaminana zay apetraka ny mpitondra ny tenin'andriamanitra dia mampirisitra antsika nany hoe omeo an'ny kaisara zay an'ny kaisara maneke ny mpitondra anareo ka rehefa tsy manara-dalàna ianao a dia efa fahotany zay dia efa tsy izy zany la mivarotra amoron-dalana amin'izay fotoana zay raha ohatra ka tsy nahazo alalana ianao dia tahaka izany koa tsika kristianina mba entanintsika mba tsy hividy eny amin'ireny toerana zay efa hita hoe tsy araka ny sitrapon'andriamanitra ireny ny fahatelo a dia la mivarotena tsy la mivarotena mandeha amin'ny alina ihany akory ny resahako eto fa misy koa ny mivarotena amin'ny andro atoandro a dia misy la mivarotena ankolaka zany hoe ampiasainy ny atsara tarehany a dia miaraka amina olona manam-bola izy dia iny nataony fidatavam-bola ataony hoe lasa vola miditra aminazy mihitsy mety hoe tsy tena ofisialy hoe tena mivarotena izy fa efa ankolaka ihany zany hoe amidina ny tena ny hahazahoany vola dia la vola azony io no ivelomany sy iainany nefa tsy fitiavana akory lay izy fa resaka filana fotsiny eo ambadika la izy dia efa tsy izy koa zany dia ny manaraka dia la mivarotra zava-mahadomelona na paraky io na sigaro na taoky io na rongony na ininona zava-mahadomelona dia efa hoe mahadomelona alohatsika kristianina tsy mivarotra an'izany mety isy any miteny manao hoe ka aliza ny pastera raha vao tsy mivarotra sigaritra hoe tena tsisy vola miditra mihitsy atao amin'tsenanay e aleo ry havana vola kely misy fitahin'andriamanitra tsy hoe volabe a irika idiran'ny devoly amin'ny tehana ny fiainanao ary io resaka hoe mivarotra toaka io manao bara io a be de be no nijoro vavolombelona tamin' io tena mampiditra ozony ianao amin'ny fiainanao tsisy fitahiana zany io na de milalao vola aza anontanio daholo zay olona teo ny ala fa tena be debe no fijoron'ny vavolombelona zay mbola azo atao a ny amin'n'io resaka io fa de ny hoe aleo ajanona aleo miala tsotro zao fotsiny fa tsy mety amintsika kristianina zany zavatra zany ny manaraka de la mivarotra
entana alatra. Mety hitentsika hoe zangana angalatra, za tsy tia anontany an'izany fa ny ajy entana eto anatrea ko dia amidiko. Efa fahazoazonao an-tsaina hoe mety alatra le izy, amidy mora be soatra an'izany. Aza miditra amin'izany anao fa raha tratra amin'io anao, migadra amin'io ianao. Sady raha mbola mivarotra an'io foana anao dia mbola angalatra foana ihany koa izy zany. Miara-miombina aminazy amin'ilay ota ianao dia tsy mety izay zavatra izay. Dia ohatr'izay koa ilay mivarotra CD, nisy nanontany hoe za pastera mivarotra CD ny asako, mety sa tsy mety. Raha ohatra ka ilay mivarotra CD ianao ka CD piraty no amidinao dia efa tsy izy. Fa raha ohatrany ka hoe CD ohatrany hoe super musique Analakely zao tena hoe mivarotra CD original ianao a, tsy maninona izay. Fa raha hoe piraty na hoe ilay CD misy horonantsary mamofady ireny, ireny ve no feno anatin'ny kitaponao dia hivavaka ve ianao alohan'ny andehananao mivoaka ny trano dia hoe hitahanao ve Andriamanitra? Tsy mitahanao amin'izany Andriamanitra. Tena tsy mitahanao amin'izany Andriamanitra fa mila mitandrina isika dia mandiny tena tsara. Dia misy koa ilay mivarotra entana maloto na entana tsy manjary. Izany hoe mety entana efa lany daty dia mbola amidy na amboamboarina fotsiny ilay fonon'ilay izy dia asisina hoe ovaina indray ilay date de péremption an'ilay izy dia efa tsy izy izany. Dia nisy koa nanontany hoe niasako pastera mivarotra produit nefa ilay produit efa fantatro mihitsy hoe produit tsy manjary fa asiana amidinay foana ihany ilay izy dia vola be mihitsy ny azonay amin'ilay izy. Dia tena miteny aminao fa rehefa ohatra ny conscience anao ka efa miteny aminao hoe tsy marina izany dia anao miala avy hatrany fa manjary lasa manamelo tena foana ianao amin'io asa izay ataonao io. Dia ohatran'izay koa ilay manao varomaizina. Ninninona varomaizina? Black market na hoe marché noir, zavatra efa hoe tsara dalàna izy fa mbola ataonao na manakalo volo na ininona dia aleo tena tsy manao mihitsiny. Zavatra izay ara-dalàna ihany ravana no marina. Izay ara-dalàna ihany no ankasitrahan'Andriamanitra fa raha vao zavatra tsy ara-dalàna izany no ataonao dia efa hirika idiran'ny devoly amin'ny tena ny fiainanao iny. Ary mety milalao vola foana antsika amin'ireny zavatra ireny kanefa tadio fa vola maloto ary vola hitondranao any amin'ny fahaverezana. Dia ilay fahasivy a, ilay miasa amin'ireny ilay toerana filokana ireny, casino na toeram-pandihizana, boîte de nuit sy ny ohatran'izany. Efa hitanao fa toerana anjakan'ny asan'ny maizina dia io koa anao fa miasa ao, mandamina io toerana io, mandrindra ilay asa izay atao ao, dia efa tsy mety koa izany fa aleo miala. Tehirizo madio ny tenanao. Dia ny farany a, dia ny asa amin'ireny orinasa mpamokatra zava-pisotro mahamamo ireny, zava-mahadomelina na tsigaro na toaka ninina rehefa hitanao hoe izay ny asa ataon'le izay ny zavatra ataon'le orinasa dia aleo miala. Raha kristianina ianao, raha kristianina ianao a, satria tadio tsara rehefa nafara misy olona zao a ka olona tena hoe aktivista be izy amina resaka fiarovana ny environnement. Aty an-dafy zao be dia be ny olona ohatran'izany, tena hoe miady mafy mihitsy izy amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Dia raha ohatra ve io olona io zao ka hoe misy orinasa mipropose anazy hiasa dia ilay orinasa io tena hoe orinasa mamotika ny tontolo iainana dia hiasany ve io? Tsy hiasany io fa tena teneniko aminao izany. Tsy hiasany io olona io satria ny convictionany sy ny finoany a dia misy fiatraikany a amin'ny asa izay ataony. Ka tsika kristianina tsy tokony hanamaivana ny conviction sy ny finoantsika fa ny finoantsika aloha ny tokony andeha miloha izay vao ny fitadiavam-bolantsika. Ny manaraka dia ilay asa izay voafe. Izany hoe tena misy fitsipifihezana mihitsy izany a tokony tanterahanao a raha ohatra ka manao an'ilay asa ianao mba tsy hahatonga an'izy ho lasa zavatra maloto. Voalohany a dia ilay hôtely fandraisam-bahiny ireny. Tsy voatery tonga dia hoe ratsy avy hatrany akory ilay manana hôtely fandraisam-bahiny fa rehefa manana an'izy kosa nefa ianao dia tokony hitandrina tsara mba tsy ho lasa hôtely de passe ilay izy hijangajangan'ny olona fotsiny. Fa tena misy fitandremana be dia be azonao atao. Misy olona zao a hitako a tena hoe raha vao mipaikany amin'ny sivy alina dia efa midy ilay toerana, tsisy afaka mivoaka sy miditra intsony. Ary raha misy olona mpivady ohatra makao a dia tena takian' zareo mihitsy a raha olo lasa vehivavy ny hoe misy taratasy fanamarinana izany mahampivady andreo olonareo. Dia ny olona koa mitady toerana madio ohatra amin'izany, aza matahotra hoe tsisy hiditra intsony ity toerana ity fa tena mitady an'izany koa ny olona. Azonao asiana tenin'Andriamanitra, asiana baiboly, asianao fanazavana mihitsy hoe tsy azo hitondrana vehivavy na ohatra an'izany, tsy azo hijangajangana ity toerana ity, izany hoe misy disiplina tokony apetraka ao raha ohatra ka izay le fitadiavam-bolanao fa tsy hoe faly mandray vola fotsiny ianao a nefa vola maloto a ny lalovinao. Ny manaraka dia resaka ohatra hoe cybercafé dia tahak'izay koa ilay izy. Misy fandaminana tokony atao fa lasa toerana hijerevan'ny olona horonantsary mamofady fotsiny ilay izy. Tahaka ny hoe asianao soratra ho mihitsy hoe tsy azo hijerevana film zavatra ohatra an'izao izy ity a na ny serveur principal tonga dia mibloke an'ilay izy raha ohatra ka misy zavatra site pornographique hijerevan'ilay olona na tsy fantatro fa misy fandaminana tokony ataonao fa tsy hoe faly mahazo vola fotsiny ianao. Dia ohatr'izay koa ilay salle de jeu satria indraindray ireny dia tena mahatonga an'ilay ankizy ho andevon'ilay izy mihitsy dia tena sahirana mihitsy n'ilay ankizy raha hoe tena izay mihitsy izany ilay ataonao dia mila fitandremana be a.
mila hoe mila jerevana tsara na le ankizy sy ny ohatran'izany hoe ahoana sao dia efa tokony rana le ankizy tsy hoaotsony na hoe tokony amboarina le zavatra na hoe tokony asiana ora fisokafany na hoe vakansy ihany le izy vao misokatra tsy fantatro hoe kilalao zany le izy hoe zay zany nanaovanao an'le izy fa tokony tandremana tsara zany a ohatran'izay de reny le resaka kazino reny moa zany efa niteneniko teo ambony a efa tsy azo atao a raha teo koa ny manaraka de resaka video salana video zany hoe fijerevana video de io koa mila fitandremana io tsy de tonga de hoe ratsy avy atrany akory lay izy ratsy hoe le filma pornografika siana reny no alefanao de efa tsy mety ary tokony izy fandanjalanjana tsara ny filma zay alefanao ao zany satria be deibe manko nareo ny any amin'ny faritany a no mijerenyity penjy ity ka any amin'ny faritany reny tena mahazovana be reny hoe sale de video reny ka mila mitandriny tsika mba tsy ho zavatra hanandevy ny olona na matotra ny olona na motika ny olona ny zavatra zay alefantsika ao amin'ilay izy ao de le resaka manera nisy nanontany koa ty tato amin'ity penjy ity hoe manera ny asako mety sa tsy mety tsy maninona lay izy fa tsy mampety an'izy fotsiny raha ohatra anao ka mandaingana mamitaka zany hoe ianao zany mampifandray olona anakoroa le mpivarotra sy le mpividy ka raha ohatra ka misy fitafitaka na misy laingalainga ataonao ao a azahoanao an'la vola de efa tsy mety zay tsy mety zay de ohatra koa la manotra ilaina fitandremana be koa ty manotra ty indrindraindrindra raha tovivavy a fa tsy hoe de anotra de manotra foana fa avy eo a lasa tafaroboka anatina fitsangatsangana ianao ny farany ka tena mila fitandremana be mihitsy izy ny amin'ny hoe asiana fandaminana tsara hoe raha vehivavy a de vehivavy noroko a na lehilahy de lehilahy noroko a na tsy fantatro arakaraka zay zavatra tokony atao fa tsy hoe atovitovivavy ianao de lasa manotra de mandeha mitetenyreto olona rehetrarehetrareto a de anaovan'ny olona zavatra hafahafany ianao ny farany de manaraka ny manjaitra mety hokako tsika hoe manjaitra koa ve de mila fitandremana tena mila fitandremana rahamin'ny manjaitra satria raha ivavaka ianao maraina nefa ny andeha anjaitra ianao a akanjo mampitanjatanjaka olona no zairinao de efa tsy mety zany zany hoe le conviction anao le faharesen-dahatra ao tokony mijoue rôle foana amin'ny asa zay ataonao raha ohatra anao ka resy lahatra hoe tsy mety ny famadiana ka misy mampanjaitra complet ampamadiana de tsy manjaitra ianao tsy manao an'izay ianao na veriko ihany le teo hoe raha misy olona activiste amin'ny resaka fiarovana tontolo iainana ka isy olona raboatra t-shirt roa arivo izy de t-shirt milaza manao hoe tapao ny ala tapao ny ala tsy anao an'izany mihitsy le olona activiste io fa teneniko anao zany de tahaka zany koa tsika kristianna ny amin'ny hoe tena ampidiro mihitsy ny finoanao e fa tsy hoe andeha anjaitra anao de anjairinao daholo hatramin'ny kople ampamadiana zavatra misy zavatra momba ny fampiroboroboina ny zava-mahadomelona ny t-shirt ampanaovina anao de manao an'iny koa ianao sotran'izany fa ny finoanao a de tazony aza miombolota amin'ny sasany de ohatr'izay koa le manao volo nisy nanontany koa tsatsy hoe manao volo sy manao tare ny asako le manao tare aloha zay dirako lalina iny fa le manao volo ny resako satria indraindray misy ety volo a zay tena hoe ety volo satanika mbola ho resako zay video manaraka anao hoe ny ety volo kristianna fa mba mila mitandrina anao fa tsy hoe anao an'izy ianao de jany no ataonao eo aseho anao amin'izany ny taretanao fa mba fantatro ihany hoe inona ny tokony atao de inona ny tsy tokony atao rehefa ohatra zavatra hoe commande-n'le olona zavatra tsy mifanaraka amin'ny conviction moral anao a de ozy anao hoe tsy afaka manao an'lay izy a tsy afaka manao an'lay izy aho izy anao na ho faly olona na ho tesitra satria ny finoanao aloha ny mdeha ambony a zay vao ny zavatra rehetrarehetra de ohatr'izay koa ny mampanofa trano misy dikany koa zany resahako zany satria hoe ianao mampanofa trano de le tranonao ataon'ny rala fifoana rongony fanaovana stokina entana alatra sy ohatran'izany anontanio tsara foana aloha inona ny zavatra ampiasanareo an'le trano fa tsy hoe faly mandray ofa trano fotsiny ianao le trano anao zavatra taminanao ny ady fototra na kapasitera ny vavaka e nananganano ianao nyvavaka foana nytady volo vita la izy nitokanana tamin'ny vavaka dia avaovao la izy rehefa vita ampiasaina de ataonao maison de stokina toka de ianao ve de metrehetra hoe ety zany tsy mety zany fa tena hoe dinio tsara de vero tsara fa aza faly fotsiny hoe izy mandamindamitsaina hoe za zay vola raisina fotsiny io pastera amin'izay tsy miditra lalina amin'izany fa tranonao foana io ary adinin'andriamanitra amin'izany foana ianao fa mitandrema ary ny farany a de zay asa rehetra miaroaro lainga na alatra na tsolotra na teny ratsy a sy ny maro tsy voatanisa tsy voateo re ialanao le alatra le asa zany eto a fa mety hoe ajanonao reny zavatra reny ohatra zany hoe misy lainga le izy raha mpivarotra anao zao de mpivarotra anana de io zany hoe vaovao daholo ro ananao vaovao ro ananandreo nefa efa misy anana efa omaly fa na tsisikatra tany ambany tany de efa mandainga zany de efa tsy mety aza mandainga de ohatr'izay koa le mangalatra misy factura sandoka misy zavatra hitanao fa tsy mety de mbola ataonao ihany am'le izy aza manao an'izany fa tsy sitrapon'andriamanitra koa zany zay le irika idirany devolo de mety ahazo volo ianao
fa avy eo mikorotana be ny fiainanao de eto mbavako zay pastera fanao nefa any amin'ilay fivelomanao mihitsy ny nidirany devoly nanakorotana ny fiainanao atrea le hoe mitandrema ny resaka corruption tsolotra ndraindraitsika any amin'ny contribution any amin'ny douane any amin'ny resaka contrat de tena misy tsolotra sy alatralatra sy hoe omeko an'izao anao de omeo anay io maritra io de mety mahazo vola be tokoa anao fa tena tsy araka ny sitrapon'andriamanitra tsy araka ny sitrapon'andriamanitra tsy voatery alanao zany le asanao am'izay fotoana zay fa tsy manao an'izay fotsiny ianao zavatra madio ihany a no marina zavatra mazava ihany a no azo antoka de ohatr'izay koa le asa misy teny ratsy ohatran'izany zany hoe mety misy asa amin'ny internet nisy an'izay zao farany a vo empiko ihany koa de hoe manao traductrice en ligne le olona de le zavatra sina traduiseny a misy teny ratsy be diaibe de tena ny teny hoe tsy mety amin'ny finoako izy izy mandika andreo teny ratsy ireo fa raha zavatra tsy misy teny ratsy nomenareo de mandika fa raha zavatra misy andreo de tsy afaka manao an'le izy a zany hoe misy fepetra tokony ho raisina zany amin'ireny zavatra samihafa ireny satria ny finoanao a dia tsy maintsy tazominao foana fa tsy azonao simbaina amin'ny zavatra ohatran'izany zany rehetrarehetra zany de tia nalazaina amintsika ny amin'ny hoe tena mila mandinika atsika kristianina ny amin'ny asa zay ataontsika ary zany ro any de te ampiritsika antsika rehetra zay tafiditra ao tanatin'ny roratrarehetra zao aza hoe tezitra amiko ianao fa tena fitiavan'andriamanitra anao zao video zao matoa ampafantarin'andriamanitra anao ary io zavatra io nefa tsy maintsy anatin'ny adoanao any foana io e tsy maintsy efa nitikeny sainao any foana io zavatra io na aminy hoe ahoana ary ty zavatra toko ity sitrapon'andriamanitra ary ve ty marobe nareo ny mandefa mesazy aty amin'ity pejy ity mahatonga anahy manao an'izao video zao a mamitina an'la izy aza misalasala mihitsy fa tonga de mialahy fa andriamanitra no miantoka ny fiainanao avy eo ny zanako sy nasany tanako a adidiko ihany izozyny tompo aza manaiky ampitahoran'ny devola ianao raha vao miala amin'io tsy sahirana eo ianao tsy tafavoaka zany ianao ny olona retritra tsy manao an'izany maninona tafavoaka ve anao ve tsy maintsy hoe anao an'io voahozina tsy maintsy anao an'io asa io ve ianao fa aleo miala aleo miala de apetraka amin'ny tompo aza amin'ny teny hoe rehefa mahita asa vao iala fa tsy ahita asa zany ianao fa miala mihitsy ianao aloha zay vao menyny tompo asa izay le fahasahinao zay vokatry ny finoana ao an' jesosy kristy a no amonjean'andriamanitra anao de mahereza matanja momba antsika mandrakariva ny tompo a de samytain'andriamanitra raha nahasoanao zay video zay de zarao ho an'andriamanitra ny voninahitra amen.